Dada a, hanambady aho. Hanambady ahoana ianao? Hanambady ako. Hanambady an'iza ianao e? Non, bandy mbola tsy fantatrareo izy ka. Hanambady lehilahy tsy fantatra, an? Hanambady ianao dia tsy fantatray ny lehilahy hovadianao? Ho avy eo izy haka anà dia mipetraka any aminy aho manomboka androany. Ataoko angamba fa sangisangy izany zavatra lazainao izany e? Non, sérieux izany ka! Hanambady aho. Ho avy eo izy haka anà. Efa poince, efa milamina, efa mangotrangotraka, efa masaka daholo ny zavatra rehetra e! Anaka, tsy ny fitalakotrokotroky ny orana no hanamasaka ny vary mbola maitso, tsy ny fijoalajoalan'ny hazo no hahaloaka ny lanitra, tsy ny fataitairana vetivety dia andeha hitetateta, tsy ny famirapiratry ny zinga no hahafaka hetaheta. Ianao tsy hoe zanaka tsy tiana ka zara aza misy mangataka, ianao tsy hoe zaza tsy omby trano ka ho atao sesi-dohalika, fa sao mba sambasambana hitaratasy dia hanoratra tsy misy lafika, sa herinandro ny tanana basy Dia any Irak no andeha hanafika sa dia miankena tsy fantatra anarana mihinana amin'ny ahiahy, mitafy lamba tsy lasam-bidy, mitafy amin'ny eritreritra, mitari-bady tsy lasam-bodiondry, henatra eo amin'ny tany ama-monina, voatavo tsy mifandraka andeha hanambady, olana eo amin'ny fiaraha-monina. Fantatrao ve fa ny very no afa-mijoro, temerana avy amin'ny rivotra, fantatrao ve fa ny jabo no azo tafiana, temerana avy amin'ny landy, fantatrao ve fa ny lango no azo hohanina, temerana avy amin'ny vary, ary ny fanambadiana no raikitra? Tenerana ny ray aman-dreny, tsy manambady ianao. Dada, Efa hevitra tapaka ny ahy, lehibe aho dia mila namana. Ianao ary raha miondana amin'ny lolo mikohaka, mbola zaza tamà mionda-tanana. Aleo aho, aleo tena e, aleo aho hikopa-kelatra. Zaza tsy mahavita tena ve dia andeha hilalao peratra? Fantatro izay tokony hataoko e, za tsy zazakely mandrakizay. Efa lasa ny fahazazana, za mila lehilahy amin'izay. Ny akoho ange no tsy nanidina e, tsy nahandry ny andro zoma. Ny lohanao mihitsy no manidintsidina, andeha hanaraka lehilahy. Lokanga tsy atao ny mabe ny voatavo ary sao atoandro fitery ronono, atoandro fitery ronono, ka Atoandro fitery ronono dia avy eo tapi-dalan-kaleha, ohatran'ny sokina nanany vato. Non, fanapa-kevitra efa ela be fa tsy hoe hevitra vao tato ho ato. Miala sakana, mbola zaza saina, tsy tsapanao mihitsy ve hoe hadalana? Ganagana sasatra ny miaina, rano mangotraka no andeha hianjerana. Dada, za ohatry ny mpamboly mangahazo an, tsy atolonao ravitoto, hanambady aho, hanambady. Efa lasany ihany ny foko. Hanambady aho, hanambady aho, hanambady aho, hanambady aho. Mbola tsy vonona amin'izany hanambady izany ianao ah. Ka mbola tsy vonona amin'izany ianao ah. Atsoko mihitsy ny dadatoanao fa ianao ity zazakely tsy laitra tenenina. Oltie, ampio lesy fa tsy poince ty zaza ty e. Oltie, ampio lesy e. Fa ty sipa kely ty ngamba mitapy fa tsisy ho lazaina fa tsy hoe hanambady an. Adala sa misy devoly mahaiza mipetraka kely azafady an. Fianarana tsy vita akory de hoe hanambady hanambady sahady an. Fa maika ny hanidina be de avy eo de mianjera amin'ny farina kady an. Hanambady an, hanambady, zany foana no tatatataina. Hanambady an, hanambady, hatry ny alina mandra-maraina. Hanambady an, hanambady, de ray aman-dreny no kitakitaina. Efa mila lehilahy amizay e, zany foana no lelalelaina. Hanambady a, hanambady, zany foana no hirahiraina. Hanambady a, hanambady, zany foana no tabatabaina. Sipa kely io dia maika hanambady, mailaka terika fa votsa saina. Raha mbola miteny hanambady io ty dia voafelako ny tamaina. Zaza alika tsy fanome taolana tena manala baraka. Toa mailamailaka ery hanambady fa maika ny sababaka. Eo dia tsy menatra mihitsy miteny fa ho avy eo le olona haka. Ataovy tonga eo zany bandy zany fa voafelaka sady voadaka. Dadatoa a, nahoana kosa re enao ne? Tena masiaka be mba miangavy aho.